Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady voalohan'ny volana janoary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy roa janoary 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana mahakasika ny any an-dranomasina ho an'ny morontsiraka atsinanana manomboka eo Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray ka hatramin'ny iray metatra sasany. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo valo hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anainga 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Taolanaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny roa hatramin'ny roa metatra sasany. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny roa metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona, mety arahin-kotroka indrindra ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja saiky ho latsaky ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka. Ho avy andrefana na hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina, haavo ny onja Saiky ho latsaky ny aotra faingo enina metatra.